Natura Radio manolotra ho anao. Ilay raozy maina. Novelomin'i Nary, Lea, Namana, Narindra ary i Alice. Nandray feo teo amin'ny lafiny teknika Solofo Narindra Ramanitrarivo. Nanahoana lty elah zay ry Solo? E e efa tsara ka. Tena efa tsaratsara mihitsy a. Tsy naninona le lohan'lah nianjera iny a. Tsy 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 naninona iny ka. Fa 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 ahoana lty no nahazo anah teo iny? Ka torana tampoka tao elah de iny nifamonjen'ny mpianatra teo iny. To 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 torana? Eny oa! Be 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 mpahita ve? Ie! Ka zavatra horakoraka be mihitsy ary ny taoko. Famonjena elah! Te te tena afa-baraka lesy zany. Hono aly ty, fa io aretin'lah io ve de tena tsisy fanafa mihitsy e? Tsy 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 za lesy tamin'ny mbola kely aho de efa nisy an'io e. Mbola kely mihitsy aho dia efa nisy an'io aretina io. Dia ahoana hozy ny ray aman-dreninareo ve dia tsy mba nikarakara an'io mihitsy ho mba ho tsaboina e? Dia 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 ahoana moa hozy izy fa efa nokarakaraina ihany fa tsy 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 mety sitrana mihitsy le ty a. Dia hono aly ty, maninona lty raha mijanona tsy mianatra aloha? Maninona aloha raha mitsabo tena mihitsy fa ohatran'ny tena raharaha be ihany e! Tsy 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 mianatra? Eny oa! Dia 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 ahoana? Ka aleo mitsabo tena fa tena nampalahelo an'ilay ty nijery an'lah omaly izay e! Ka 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 efa nitsabo anefa tsy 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 afaka ilay ty e! Mampalahelo, za lesy tena malahelo an'lah mihitsy ry Solo a! Toa fa hitady hevitra ihany aho atao izay hahasitrana an'lah raha ohatra ka mety e! Mbô mba mbô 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 hitadiavo hevitra any tokoa lesy fa ty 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 tena tsy hitako anie lesy izay tena marina. Tena henjana koa rangahy iny torana tany am-pianarana iny. Tena afa-baraka. Marina tsy nahita avokoa ny mpiara-mianatra rehetra rehetra. Hoe torana. Tena tampoka iny fahatoranako iny e. Niakarapoka tao ambany dabilio aho dia tao aho izany nifamonjen'ny ankizy rehetra. Ny sasany moa vao nahita an'ahy dia nandositra. Ny sasany kosa izany mba nitsetra ahy dia namonjy ahy. Za amin'io tena tera-tsemboka be mihitsy. Tsy nisy tsaroako intsony ny zavatra rehetra rehetra. Ny stylo-ko sy ny fitaovako sy ny cahier-ko rehetra ary niparitaka tany ambany dabilio avokoa. Ny rojoko. Volafotsy tety an-tanako very. Tena sahirana mihitsy rangahy ny saiko amin'ity izaho toratorana ity ka. Sady izay raha tsy eo amasom-bahoaka tsy mitranga. Ohatr'izany izao ilay mijery rindran-kira tery saha apetraka iny. Niakarapoka teo ampovoan'olona teo nefa mba nizesta tsara mihitsy niala avy any an-trano. Iny aloha dia tsy hita ihany koa ny kasiketiko tamin'iny. Ny solomaso nanaovako tsy hitako. Dia ohatr'izany koa ilay namonjy fivoriana tao amin'ny tranobe iraisana iny. Za mba nandray micro tsara tery ambony tery iny. Nihoaka be hozy izy ny olona dia nitotona taty amin'ny fanamafisam-peo taty ambany taty. Tamin'iny indray aloha mba tsy nisy zavatra very. Rehefa mafana mihitsy izany ny andro dia tsy maintsy mihetsika ohatr'ireny e. Na koa hoe falifaly dia tsy maintsy mihetsika ihany koa. Tamin'ilay mariazy tamin'ny iray volana aloha dia efa mailo aho. Aleoko tonga dia mivoaka mihitsy vao hitako ohatran'ny nihorakoraka ilay olona fa nisandôndôtra be ny ambavafoko. Kay moa saika hihetsika ihany aho fa mba nalako nitsoahako ilay lobaka. Naka nangatsiatsiaka fa raha iny aho moa izany nihetsika tampoka teo koa sanatria sanatria vao tsindry nianjerako teo gateau be an'ny mpanambady io tsy ho zava-doza ny nahazo ahy hatramin'izay dia nanjary niankahana be koa ity fiteniko ity. Hatramin'izay naharariako sy nahatoratorana ahy izay, lasa miankanankana be aho rehefa miresaka. Tsy ho voateniko intsony ny fiandohan'ny resako. Lasa manao tretretretretre atatatatata, tena kivy mihitsy aho. Fa soa ihany aloha Ioby fa tsy tsy nandray an'izany fahavoazako izany e. Na dia hitany fa niankahana sy miboredika fiteny ary aho dia mbola notiaviny soamatsara ihany hatramin'izao. Fa ity le toratorany ity izao no mbola tsy hitany sy tsy mbola fantany mihitsy. Ah nahoana re raha fantatr'i Ioby hoe za aty anie ka manana aretina kitoratorana e! Sady eny imasom-bahoaka vao tena mihetsika. Manahoana Solo? Manahoana Ioby? Salama tsara, ianao manahoana? Za za koa salama tsara ka. Fa angaha hoa nareo tsy nianatra androany hariva e? Tsy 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 nianatra mihitsy zay androany fa marary manko le le mpampianatra anay, le prof-nay zany de tsy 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 niakatra daholo zay ko. Dia saika ho aiza zao ianao io? Aa mba mandeha fotsiny aho mandeha maka rivodrivotra ko. Tsy nanan-tsaina ny hitsena anah akory izany an! Raha tsy zahako no tonga taty. Ka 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 fa hifonana re ry Ioby fa za io ohatran'ny tsy de salama loatra. Manavinavy aho ny tena marina e. Ary ianao izany mandaingandainga anontaniako fahasalamana teo milaza hoe tsara be a! Efa henoko ihany ange hoe tsy dia en forme ianao e! Ka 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 iny efa mahazatra hoe misy manontany dia hoe salamako. Tena marary aho ny tena marina e. Hono hoa, fa inona tokoa no tena marary anao ity e? Henoko tamin'ny ankizy manko hoe ohatran'ny marary tokoa ianao tany am-pianarana tany. Aa! Tsy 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 dia misy hoe inona re fa gripa no mahazo ahy. Eeh, feno tsara e! Asa na iza indray no tokony hilazanao ny aretinao na iza? Ka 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 izany anie no tena marina ry Ioby e! Zao aho zao zao hitanao zao ma ma maninona? Salama tsara a! Eny arako. Izany ny hoe alahelo tsy ambara havany zakan'ny tompony ihany. Ka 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 aza manahy re a! Fa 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 efa tsy maninona intsony aho zao. Fa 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 izany eo ihany fa ho aiza aloha tsika izao e? Ze tianao ka! Ze tianao no andehanantsika. Ka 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 mazoto izany ianao raha hiaraka hihinana lasopy kely tsika? Tsy maninona mihitsiny. Andao ary e! Solo a! Ahoana izay ry Neny? Ary iza indray moa iny tovovavy miaraka aminao iny e? Iny indray ry Neny ny olon-tiako a! Hay, mbola tsy fay ihany mantsy ianao a! Dia ahoana indray izao ny fiarahanareo? Ka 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 ahoana moa ry Neny fa miaraka fotsiny izay dia ohatran'ireny mpifankatia rehetra ireny ko! F'enao ity ve tena mbola tsy fay mihitsy e? Ka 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 tsy fay ahoana ry Neny a? Efa vehivavy firy izay niaraka taminao? Lozany foana ianao. Izao indray ianao miaraka amin'iny tovovavy iny tsy fantatra hoe iza iny. Ka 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 izany ve fahadisoako ry Neny fa izy no te handao ako? Vao iny anie izao no olon-tiako fanintelony e! Roa no nandao ahy dia ngamba mety io no tena ho hiaraka amiko. Dia efa nampahafantarinao anazy izany io aretinao toratorana io? Aa, mbola tsy nampahafantariko azy mihitsy ry Neny e! Ka tsara ho fantany izany e! Ka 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 raha fantany anie izany ry Neny Mety tsy tsy hiaraka amiko indray izy e! Ka tsy ho zakanao eo indray anie e! Vao maika ho mafy noho ny teo aloha no hahazo anao eo. Ka io mihitsy anie ry Neny no tena mahavaka ny saiko e! Fa inona mihitsy no niandohan'ity aretiko ity e? Tena tsy tsy misy fitsaboana azo ataontsika intsony mihitsy ve e? Sahirana mihitsy ny saiko ry Neny e! Aiza ve dia izay tovovavy miaraka amiko rehefa mahafantatra ity aretiko ity dia miala amiko avokoa. Ka efa mba niezaka ihany anie tsika nitady fitsaboana ho anao e! Ary mbola mitohy ny fitsaboana anao fa aza matahotra ny amin'izany ianao. Fa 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 inona marina ry neny no niandohan'ity aretiko ity a? Raha ny tena marina dia aretim-po no mahazo anao. Aretim-po? Ie, hatramin'ny nahalasan'ny dadanao mantsy dia nanomboka io aretinao io. Dia raha azoko tsara izany ry Neny, vao maty Dada dia lasa niteraka aretim-po ahy. Izay indrindra. Fa izao no teniko aminao Solo a! Za mbola eto. Tsy maintsy sitrana ianao, mbola vonona hitsabo anao foana aho. Izany ve ry Neny? Fa ny tiako ho tenenina aminao dia izao ry Solo a! Eny ry Neny. Mba tandremo ny vehivavy e! Sao dia vao mainka hampitombo ny aretinao manko. Ka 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 izy ange ry Neny raha araka ny fahitako azy dia dia tena vonona hanampy antsika sy Neny amin'ny fitsaboana ahy ihany koa e! Eny e! Mahatsara azy raha ohatra ka hoe izany tokoa. Raha izy aloha ry Neny hatramin'izao hitako hafa mihitsy izy noho ireo vehivavy anankiroa niaraka tamiko a. Tena hitako hafa mihitsy izy e. Ary mba iza moa ny anaran'izy iny e? Ioby ry Neny a. Hay kosa! Maninona raha mba hoentina aty mba hifampitafatafa amin'ny rafozany aty e? Ka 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 menatra an'i Neny hono izy de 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 tsy sahy maka aty ka. Fandraso fa ho entiko aty izy de am sa sa am manaraka e! Tsy am sabotsy fa am manaraka. Norenesinao teo. Ilay raozy maina. Novelomin'i Nary, Lea, Namana, Narindra ary i Alice. Nandray feo teo amin'ny lafiny teknika, Solofo Narindra Ramanitrarivo.